Eo amin'ny taranja ady totohondry indray, taranja izay somary mangingina tato ato, katrok'ady miisa 18 atao eny amin'ny kianja maitson'Alasorana noentin'ny CBJA, club vaovao vao hisokatra izy ity. Manokatra izany club izany ny 28 aogositra ho avy izao. Katrok'ady 18 araka izany noentin'ity club vaovao ity misantatra ny fisokafan'ny club. Mampanantena ireo mpikambana ao anatin'ity club ity fa hahita ady tsara sy mendrika an'izany fijoroana club vaovao izany ireo mpankafy ny taranja ady totohondry eny Alasora amin'io fotoana io. Manazava ny mahakasika izay andron'ny fahavalo amby roapolo ny volana aogositra hoentina hanokafana ity club vaovao ity ary ny filoha mpitantana izany club izany. Mikarakara ady totohondry zany zay eo amin'ny faritra Alasora atao amin'ny kianja maitso amin'ny fahavalo amby roapolo volana août eo. Dia misy fanasana zany atao amin'ny club sangasangany eto Analamanga, club fito moa zany no nasaina amin'izany. Inona no hoe anton'ny fisian'io le combat atao any amin'ny kianjan'Alasora io? Ny antony hisian'io combat io zany dia fitokanana ny club vaovao izay vao natsanganay eo Mandikanamana Alasora. Io moa zany dia natao ho an'ny commune Analasora sy ny manodidina fa tsy voatery hoe eo amin'ny fokontany misy anay ihany. Dia manentana an'ireo ankizy zany izay mbola vonona hiditra amin'io taranja io fa sady fitazana ara-batana io no fitazana ara-tsaina. Hoentina miaro ny vahoaka fa tsy hoentina hanaovana kisotasota akory na. Ohatran'ny natoritory ny tontolon'ny ady totohondry tato ho ato, inona no mety hoe zavatra vaovao hoentin'ny club-nareo hanatsarana an'izay tontolon'ny ady totohondry izay? Ny anay aloha izao ny zavatra vaovao hoentinay dia manentana an'ireo club isan-karazany izany izay manomboka amin'izao ady ataonao izao mba tsy hasiana ilay disadisa, tsy hasiana ilay lonilony fa izay mba hampandroso an'ilay ady totohondry amin'ny tena ara-drariny izany no atao.